Aleloia. Aoka ary samy azo toerantsika tompoko. Aleloia! Dia misaotra an'Andriamanitra lehibe indray tsika nomeny an'ity andro androany ity a, izay anisan'ny tena tombon'andro lehibe ho antsika indray a, isao isan'ny fitahiana ho anao a, ny tombon'andro omen'Andriamanitra anao. Aleloia! Davida, ao amin'ny Salamo fahatelo 100, dia nahay nisaotra an'Andriamanitra noho ny amin'io famindram-pon'Andriamanitra io. Aleloia! Fiarovan'Andriamanitra azy, izay nanavotra ny ny aiko tsy ho any amin'ny fandringanana, hoy izy. Misaotra an'i Jehovah mihitsy izy tamin'izany rehetrarehetra izany, ary tsy izay ihany, fa raha nositranin'Andriamanitra ihany koa ianao, dia aoka tena hisaotra an'Andriamanitra. Aleloia! Satria maimaimpoana ny fanasitranan'Andriamanitra. Handray fampaherezana isika amin'izao fotoana izao, ao amin'ny bokin'ny Genesisy. Misy fampaherezana ho antsika ao. Genesisy toko faha 21 dia ny andininy faha 15. Toy izao ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Genesisy toko faha 21 andininy faha 15. Ary lany ny rano tao amin'ny siny hoditra. Dia nariany teo am-pototry ny hazo hazo kely anankiray ny zaza. I Hagara izany eto nanary an'i Ismaela, zanak'izy sy Abrahama, teo am-pototry ny hazo. Dia lasa izy ka nipetraka teny lavitra lavidavitra tandrify. Tokony ho tra-tsipìka. Fa hoy izy, Aoka tsy ho hitako ny fahafatesan'ny zaza. Ary nipetraka tandrifiny izy, dia nanandratra ny feony ka nitomany. Ary ren'Andriamanitra ny feon'ny zaza, dia niantso an'i Hagara ilay anjelin'Andriamanitra tany an-danitra ka nanao taminy hoe, Inona izato manjo anao, ry Hagara? Aza matahotra fa efa ren'Andriamanitra ny feon'ny zaza eo amin'ny toerany. Mitsangàna, areno ny zazalahy ka tantano fa ataoko firenena lehibe izy. Dia nampahiratin'Andriamanitra ny mason'i Hagara ka nahita lavaka fatsakana izy. Mariho ilay teny hoe, Dia nampahiratin'Andriamanitra ny mason'i Hagara, ka nahita lavaka fatsakana izy, ary lasa izy, dia nameno rano ny siny hoditra, ka nampisotro rano ny zazalahy. Manaova aleloia mafy be no voninahitr'Andriamanitra ny amin'izany e! Aleloia! Andriamanitra manokatra lalana ho antsika. Mba irinao ve izany rahalahy sy anabavy? Andriamanitra manokatra lalana ho ahy sy ho anao. Omaly tsika dia nisy toriteny teto mahakasika an'ilay hoe misy loharano tsy mety ritra ao amin'Andriamanitra. Io Andriamanitra izay ivavahako sy ivavahanao io dia sady tsy mety lany no tsy mety ritra ny fahasoavana sy ny fanomezan-tsoa ao an-danitra. Aleloia! Aleloia! Miankina amin'ny fatrany ny hetahetanao sy ny zavatra angatahanao amin'Andriamanitra no hametra ny anjara voatendrin'Andriamanitra ho tonga eo amin'ny fiainanao. Fa Andriamanitra dia Andriamanitra tsy mety lany Izy, mandrakizay, tsy mety ritra. Dinihinao tsara anefa vao varavarakelin'ny lanitra fotsiny sokafan'Andriamanitra, raha manome ampahafolon-karena anao mahatoky amin'izany dia izao, efa tsy omby ny fitahiana asianao azy. Tsy omby ny toerana asianao ny fitahian'Andriamanitra, mainka moa fa raha le voalaza ao amin'ny Deoteronomia toko fahavalo 28, andininy faha-11, faha-12, hoe hovoahan'i Jehovah ho anao ny tranon'ny fitehirizan-tsoa. Aleloia! Dia hangataka fitahiana amin'Andriamanitra indray no hangataka fahendrena indray. Andriamanitra omeo fahendrena fa aiza daholo ny asiako an'ireto zavatra be dia be izay nomenao ahy ireto. Dia ireo ny tompony amin'izany ry havana. Io Andriamanitra io, tsy mety lany Andriamanitra. Gaga ilay mpitondra tena. Izaho, hozy izy, mantsy an'i Elia mpaminany, hihinana an'ireto mofo ireto aho, hanao an'ireto mofo ireto aho sy ny zanako aho. Dia hiditra ao an-trano izay dia ho faty. Ah, hoy Zelia mpaminany. Ny Andriamanitra izay ivavahako, hoy Zelia mpaminany, dia Andriamanitra sady tsy mety lany, tsy mety ritra, fa manana fitahiana manana ambiamby. Derao Andriamanitra ny amin'izany. Ho hitanao, hoy Zelia mpaminany tamin'ilay vehivavy mpitondra tena, fa tsy ho lany ny koba ao amin'ny barika, ary tsy ho ritra ny diloilo, fa mbola hisy ambiny sisa aiza ireo hivelomanao sy ny ankohonanao. Aleloia! Rahalahy sy anabavy, Andriamanitra tsy mety lany Andriamanitra. Aleloia! Eto ary Izy dia manokatra lalana ho antsika indray. Tsy i Hagara ihany a! Mba mivavaha mihitsy amin'Andriamanitra rahalahy sy anabavy o! Tsy i Hagara ihany no nanaovan'Andriamanitra an'izany fa ianao sy ny ankohonanao ihany koa. Hanokafan'Andriamanitra lalana anie ianao. Na inona na inona ataonao, na ny fianarana izay ataonao, amin'ny asanao, amin'ny varotra izay ataonao, amin'ny asan'Andriamanitra izay sahaninao, hanokafan'Andriamanitra lalam-pitahiana mihitsy anie ianao rahalahy sy anabavy. Maniry an'izany ve ianao rahalahy sy anabavy? Manao valelo mafy be ianao raha maniry an'izany. Izany mahatonga ny mpanao salamo mivavaka manao hoe, Andriamanitra ô, ampahirato ny masoko mba hahitako zava-mahagaga ao amin'ny lalànao. Ampahirato ny masoko. Teto ihany koa Andriamanitra nampahiratra ny mason'i Hagara. Nampahiratin'Andriamanitra ao sisa ny mason'i Hagara, dia nanjary nahita loharano izy. Io loharano io dia tandindon'ny fitahian'Andriamanitra anao. Dia nanjary nahita loharano izy. Dia nanjary afa-ketaheta izy sy ilay zazakely. Ianao ihany koa rahalahy sy anabavy, na inona na inona angatahanao amin'Andriamanitra, minoa ianao fa raha angatahanao amin'ny anaran'i Jesosy izany, am-pinoana izany, ho azonao izany rahalahy sy anabavy. Mino an'izany ve ianao rahalahy sy anabavy? Andriamanitra manokatra lalam-pitahiana ho anao. Saiky maty anie i Hagara e. Maty ketaheta izy. Jereo tsara fa hozy ny tenin'Andriamanitra hoe ritra. Lany ny rano tao amin'ny siny. Fa zao a, Andriamanitra tsy mamela ny olona ho faty izany rahalahy sy anabavy a. Mahita lalana Andriamanitra ary manokatra lalana hahatonga anao ho velona fa tsy ho faty rahalahy sy anabavy a. Sokafan'Andriamanitra mihitsy izany io lalana io e. Aleloia! Tsaroana moa ny tantaran'i Josefa. Rehefa mamaky ny Baiboly tsika dia mandinika fa Josefa dia nahilikiliky ny rahalahy. Potehina mihitsy ny avenirany. Latsaka tany anaty lavaka izy. Dia hoy izy ny rahalahiny hoe, Mahasoa antsika inona moa raha faty anaty lavaka ao Josefa io? Andao hamidintsika amin'ny Ismaelita mpandranto izy. Dia namidy tamin'ny Ismaelita. Jereo tsara anie fa Josefa Taiza ny toerana tsy efa nisy azy? Nentin'ny Ismaelita izy. Dia avy eo ihany koa namidin'ny Ismaelita tany Potifara, lehilahy manamboninahitra anankiray, Egyptiana. Tany Josefa. Tsy fantatra intsony hoe velona sa maty. Fa zao, Io Andriamanitra io manokatra lalam-pitahiana ho antsika rahalahy sy anabavy. Rehefa ianao tena mifikitra amin'Andriamanitra, tena tia an'Andriamanitra, tsy manary anao mandrakizay izany Andriamanitra. Tsy hamela anao ho menatra Andriamanitra. Josefa nikarakarain'Andriamanitra. Tsy izay ihany, fa rehefa ianao omban'Andriamanitra, tsy ianao ihany no mandray an'ilay fitahiana, ho ataon'Andriamanitra fitahiana ho an'ny hafa ihany koa ianao. Nanjary lasa tsy fantatr'i Potifara intsony anie ny harena tao, ny fitombon'ny hareny tao an-tranony tao, tsy fantany intsony. Izany dia tandindon'ny amin'ny Raha manana mpanampy mahatoky ianao ao an-tranonao ao, manampy anao, mahatoky, olona mivavaka, dia izao, ho ampiasain'Andriamanitra io hampanan-karena anao. Tahaka an'i Josefa, mpanompo mahatoky, jentilisa aza, vitan'Andriamanitra ny mampanan-karena jentilisa amin'ny alalan'i Josefa, mainka fa ianao. Aleloia! Aleloia! Sokafan'Andriamanitra ny lalana rahalahy sy anabavy. Teo aloha rehefa hita fa saika ho voataha Josefa, tsy hoe saika moa izany fa efa voataha mihitsy hatrany an-tsaha ka hatrany an-tanàna, voataha hatrao an-tanàna ka hatrany an-tsaha. Dia nisy fanelingelenan'ny devoly. Tsika mila mitandrina tsara rehefa hanokafan'Andriamanitra lalam-pitahiana rahalahy sy anabavy a, mila mivavaka foana. Misy anie ny olona e. Tahian'Andriamanitra izy. Niakatra ny fidiram-, sokafan'Andriamanitra ny lalana, dia nenitombo ny varotra izay nataony, nenitombo ny masonkarenany. Lasa nampiasa vola be dia be izy, raha 500 mille teo aloha dia lasa nampiasa 1 million, 2 millions izy. Dia noho izay rehefa nitahian'Andriamanitra dia nataony an-tsirambina indray le fotoam-bavaka sy le vavaka sy le fanompoana an'Andriamanitra, le famakiana Baiboly. Lasa nataony an-tsirambina indray. Dia lasa nataon'Andriamanitra départ à zéro indray izy. Misy anie izany e. Ianao rehefa tsy mahatsiaro an'ilay loharanon'ny fitahiana dia tsetsina ny loharano dia départ à zéro indray ianao mangetaheta eo. Ka tsika izany mila mitandrina tsara rehefa tahian'Andriamanitra dia izao e, tsarovy Andriamanitra, aza manadino an'Andriamanitra mihitsy fa izao mifikira amin'Andriamanitra hatrany hatrany rahalahy sy anabavy. Aleloia! Josefa tsy hoe izy no nanadino an'Andriamanitra fa nisy asa maizina, hery maizina, fantatsika ny tantara, niendrikendrehana izy dia nalatsaka tany an-tranomaizina. Fa na ny fahavetavetana nahazo an'i Josefa, namely an'i Josefa. Fa zao a, io Josefa io a, matoa zany ny olona anankiray a, karakarain'Andriamanitra, nokafan'Andriamanitra lalana, dia zao a, tsy mandehandeha foana izany. Fa zao, zao no nambaran'i Josefa tamin'ny vadin'i Potifara, Ataoko ahoana ozy no hanao an'izany ratsy lehibe indrindra izany eto imason'Andriamanitra? Aleloia! Natahotra an'Andriamanitra izy. Jereo ihany koa ilay vehivavy izay nanaovan'Andriamanitra zava-mahagaga tamin'ny alalan'ny mpaminany. Ilay vehivavy nananan'ny olona trosa, dia nalain'ilay tompon-trosa ny zanany lahy anankiroa. Vao avy eo izany ny tompon-trosa haka ny zanany roalahy, dia tsy hitany intsony hono, very hevitra izy, tsy hitany izay sarangotana, dia lasa nankany amin'ny mpaminany izy. Isaorana an'Andriamanitra fa nino an'ny mpaminany ravehivavy, minoa ny mpaminany dia ho ambinina ianao. Nino ny mpaminany izy, dia nanokatra lalana Andriamanitra. Ndana hozy mpaminany, ndana mindram-bilany. Aleloia! Ndana mindram-bilany hozy ary aza atao vitsy fa ataovy be dia be. Andriamanitra izany a! Rehefa matahotra an'Andriamanitra ianao, izao mantsy ny nambaran'io vehivavy, ny mpanomponao izy sisa dia vehivavy matahotra an'Andriamanitra fony fahakeliny. Jereo anie izany e! Vehivavy matahotra an'Andriamanitra fony fahazazany, fony fahakeliny. Matoa izany io vehivavy mpitondra tena io nanaovan'Andriamanitra zavatra, zava-mahagaga, spécial, nanokafan'Andriamanitra lalana, inona ilay lalana teo? Vahaolana, nivaha ny olana, ary mbola nanana vola nentina nampiasaina aza izy nivelomany sy niankohonany nandritry ny andro maro, hozy ny tenin'Andriamanitra. Matoa izany io nokarakarain'Andriamanitra dia izao, natahotra an'Andriamanitra izy. Josefa matoa nokarakarain'Andriamanitra dia izao, natahotra an'Andriamanitra izy. Aleloia! Andriamanitra nanokatra lalana ho an'i Josefa, na dia teo aza ny devolin'ny fahavetavetana nanelingelina azy fa zao, lasa indray Josefa natsipy any an-tranomaizina. Huh. Hozy indray ny olona hoe vita teo indray ny amin'i Josefa. Fa zao, io Andriamanitra io manokatra lalana foana rahalahy sy anabavy ô! Aleloia! Voalohany indrindra aloha nampahitan'Andriamanitra fitia indray izy aloha, izay izao dia efa lalana anankiray nosokafan'Andriamanitra indray. Ianao rehefa anokafan'Andriamanitra lalana, ampahitan'Andriamanitra fitia amin'izay rehetra alehanao rehetra rehetra any, mety daholo izay ataonao rahalahy sy anabavy. Aleloia! Fahitam-pitia. Tsy avy amin'ny olombelona io fa Andriamanitra no manome an'izany ho anao. Ataon'Andriamanitra mahita fitia amin'ny mpiara-miasa aminao ianao. Ataon'Andriamanitra mahita fitia amin'ny patron anao ianao. Ataon'Andriamanitra mahita fitia na aiza na aiza toerana alehanao ianao satria ianao ankasitrahan'Andriamanitra sy omban'Andriamanitra. Aleloia! Nataon'Andriamanitra nahita fitia tamin'ny penitanciera tao Josefa. Dia hoy indray ilay penitanciera, Inona moa no hitazomantsika an'ity lehilahy ity e? Io olona matahotra an'Andriamanitra io ve mila fatorana chaîne sa atao ahoana fa aleo izy mba ol ataontsika lehibe mpiambina ato e! Aleloia! Fa nanokatra lalana Andriamanitra! Rehefa nisokatra indray ny lalana efa natao lehibe mpiambina indray dia eo indray efa nisy devoly nanelingelina indray. Nanofy indray le roalahy mpitondra kapaoky ny Potifara. Ha. Nanofy indray. Mpitondra kapoakan'i Farao azafady. Nanofy. Roalahy izy. Dia. Very hevitra, dia nankeo amin'i Josefa, Inona hoa ny hevitry ny nofiko e? Fa za hoa, izao ny nofiko tamin'ny alina. Dia hoy Josefa, Hay e, izao no dikan'izany, Ianao a, afaka telo andro a, apetran'i Farao a, eo amin'ny toerana nisy anao teo aloha. Dia niteny indray ilay anankiray, Inona hoa ny dikan'ny nofiko, fa izao hoa ny nofiko tamin'ny alina e? Hay e, izao no dikan'izay, hoy Josefa, Afaka telo andro a, dia hotapahan'i Farao ny lohanao. Vita izay a! Afaka telo andro dia nampanantsoina izy roalahy. Dia ny anankiray novonoin'i Farao, fa ny anankiray napetrak'i Farao teo amin'ny toerana nisy azy. Tsy tapitapitra izay ny alina iny, tonga indray, nanofy indray Farao. Io ilay Andriamanitra efa manokatra lalana. Aleloia! Nanofy indray Farao. Hono ary zareo ombiaso e! Ombiasoko ato amin'ity tanànan'i Egypta ity, avia aty daholo nareo. Zao aho nofiko tamin'ny alina. Sao dia mba fantatrareo zany? Hum. Toa sarotra ny nofin'ny mpanjaka ko. Aiza n'aiza n'aiza ny mpa, aiza n'ay an'izany ry mpanjaka? Tsy hainay mihitsy izany. Dia very hevitra ny iray tanàna. Teo vao nahatsiaro ilay anankiray. Aleloia! Sokafan'Andriamanitra foana io lalana io na dia adin'ny devoly aza e! Na inona na inona blocage ataon'ny devoly eo amin'ny fiainanao, rehefa Andriamanitra no momba anao rahalahy sy anabavy, tsy misy mahasakana anao izany e! Aleloia! Aleloia! Sokafan'Andriamanitra ny lalana. Ah! Hozy le re le rangahy Vao niala tamin'ny vavahady aloha le anankiray dia efa nafaran'i Josoa. Eh! Todio kely aty aloha. Zao a! Aza adino an, tsarovy a rehefa tonga amin'ny toerana nisy anao teo aloha eo anilan'i Farao ianao. Eny ary izy ilay, eny e, aleo fa tsy adino ianao fa ho tsaroana ianao Josefa a. Inona tokoa fa adinony. Tonga tamin'ny fotoana anankiray izay vao notsaroany, hono ary mpanjaka. Le Hebreo anankiray nalefanao anady any an-tranomaizina iny anie ka tena manana fanahy hafahafa mihitsy izy iny e. Tena manana an'Andriamanitra iny. Fa za nanofy tao an-tranomaizina, tena hainy nanazava ny nofiko. Zay vao tsaroako ozy. Aleloia. Nanomboka teo dia efa nampanarana Josefa. Le olona rovidrovitra akanjo tany an-tranomaizina teo aho dia lasa indray nandeha naratana ny volombava nampanaovina akanjo tsara dia napetraka teo anilan'ny mpanjaka. Ah, tonga ianao Josefa, tia ry mpanjaka. Ah, lazao ary ny nofiko fa zao ny nofiko tamin'ny alina. Ah, tena nanofy aho sisa. Zao ka zao ka zao ka zao ny nofiko zao mpanjaka. Ah, izy Josefa. Izao no dikan'ny nofin'ny mpanjaka, Afaka fito taona dia hisy mosary tsy mbola nisy toy izany eto amin'ny tanin'i Egypta, ary afaka fito taona anankiray ihany koa dia hisy taon-jina izay tsy mbola nisy toy izany eto amin'ny tany Egypta. Ka izao a, mizaha anao lehilahy anankiray izay tena manam-panahy, manam-pahaizana hitantana an'io harenan'i Egypta io. Aleloia! Dia hozy ny ny mpiasan'i Farao sy le teo anilany teo, Hahita lehilahy tahaka aiza indray isika ry mpanjaka fa io lehilahy io apetraka eo amin'izany toerana izany. Aleloia! Isaorana an'Andriamanitra rahalahy sy anabavy, tsy mitsahatra manokatra lalana Andriamanitra, tafakatra soamantsara teo amin'ny fitondrana Josefa. Derao Andriamanitra ny amin'izany. Tiako ambara aminao dia izao, io Andriamanitra io a, aza kivy ianao. Tohiza manompo an'Andriamanitra fa zao manokatra lalana ho anao Andriamanitra. Mety tahaka ny rahona ohatry ny felatanana no hitanao, zavatra kely no hitanao fa zao. Mivavaha aza mitsahatra e. Mivavaha aza mitsahatra. Tanan'Andriamanitra tsy fohy fa mahavonjy. Hiaro anao Izy, hitaha anao Izy, hanome izay rehetra ilainao anie Andriamanitra rahalahy sy anabavy. Hivavaka ary tsika hifampivavaka e. Andriamanitra efa nanokatra lalana anao hatramin'izay, mbola hanokatra lalana ho anao Izy. Tsy haiko hoe inona ny ilainao amin'Andriamanitra, mety mangataka vola amin'Andriamanitra ianao, mangataka fahasoavana, mangataka zanaka amin'Andriamanitra, mangataka trano amin'Andriamanitra, mangataka fitahiana amin'Andriamanitra be dia be, na ara-panahy na ara-nofo, takio amin'Andriamanitra ny anjaranao rahalahy sy anabavy, fa ze rehetra naka dia nahazo avokoa. Aleloia! Dia hoy ilay pasitera anankiray izay manao hoe aza variana na midonaka fa atao amin'ny Tompo daholo ny olona naka. Aleloia! Aleloia! Andeha ary tsika hifampivavaka e! Hangataka ny anjarantsika, takintsika ny anjarantsika amin'i Jesosy a. Jesosy a, efa velona mandrakizay Ianao, nandresy ny fasana Ianao a, aoka hiaraka ho velona aminao ihany koa, na ny ara-nofonay na ny ara-panahinay, ka ho hitan'izao tontolo izao mihitsy izahay fa sambatra izay manompo Anao Andriamanitra ô, sambatra izahay fa voataha izay miaraka aminao Andriamanitra ô. Tsangantsika hivavaka hisaotra an'Andriamanitra. Apetraho amin'Andriamanitra ny hoavinao, apetraho amin'Andriamanitra ny tebitebinao, Apetraho amin'Andriamanitra ny fanirianao, fa zao e, anie fanirian'izay matahotra Azy Andriamanitra. Mitohiza mivavaka, mitohiza matahotra an'Andriamanitra, mifadia ny endriky ny ratsy rehetra, aoka mbola ho tia hiasa ho an'Andriamanitra ianao dia zao, faly hanasoa anao sy hikarakara anao Andriamanitra hivavaka tsika.